Ohatrin'ny isan'andro lanina amin'ny fitaterana tamin'ny 2016? Ny laniky tamin'ny 2016 igny, zaho zegny mandeha mandraigny, mandeha avy homagna 500 mandraigny, 500 hariva, 1000 isan'andro zegny laniky tamin'ny 2016. Ary ohatrino izy amin'izao? Izy amin'izao mbola tsy niova, mbola 500 mandraigny momba ananjy, avy homagna momba ananjy koa, mbola 1000 fogna zegny izy. Ino fitaovam-pitaterana tegna fampiasana matetiky? Ny tegna fombanay matetiky moa ny posiposy edy e, izy fa olo roa mandeha fa posiposy fogna mboa. Ia. Mandry ve saignao rehefa mandeha taxi brousse regny ndraindraiky? Tsy mandry ny saigny mandeha taxi brousse satria lalambe moa tsy ratsiratsy kele, tsy mandry se, matahotra. Araka fahitana ananjy, ampy ve fitaovam-pitaterana amintsika atao sa misy tsy fahampiany any? Izy koa amin'ny an-tanàmbe teo izy ampy, fô amin'ny lalagna manka amoron-drano igny izy tsy ampy, fa mifagnorentsiny karaha sardine olo agnaty tomobily. Ia, misaotra betsaka.